Fali manolotra ny ajab ho anao manjoy ny fahitalavitra MaTV amin'izao alina izao manasanao ampanajana anaraka ny fampilalam-baovao. Nanatanteraka fitsidihana tany Maroantsetra sy Mananaravaratra ny farany herinandro teo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Fantatra tamin'izany fa atao faritra malio tena ireo distrika roa ireo, Volaravoavy sy Tsiry Rakotarson. Atao faritra malio teny Maroantsetra sy Mananaravaratra izay ao anatina nalanjorofo amin'izao fotoana izao araka fampanantenana nomen'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny sabotsy teo nandritry ny fionana tamin'ny vahoakan'ny Maroantsetra. Ny tompony andraikitra ny toerana izay mitaky ny fanomezana faritra vaovao io ary nambaran'ny filoham-pirenena fa tsy maintsy ho tanterahana izany. Fa omeko ohatran'ny vatonareo ihany 88% ny chance fa omena région ianareo a maintsy ho tanterahantsika, zany hoe 12% sisany de lavitsika fa mihinao fa tsy maintsy ho ataontsika zay fanomezana région anareo zay. Mety sa tsy mety, ekena sa tsy ekena, amin'izay nareo tsy makany analanjorofo intsony. Ireo olom-bofidy sy filoha-lefitry ny antemiran-doholavaratra Erika Besou izay nanamafy teto ny fahatokisan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ny faritra Ananjirofo izay anisan'ny distrika mamokatra lavadinina ary nandritry ny fionan'ny filoham-pirenena tamin'ny vahoakan'ny Maroantsetra no nanorina ny fahazondalana nondrandrana agrément ho an'ny mpandraraha ampolony tany amin'ny toerana dia tokony mividy ny vanila an'izay a mpamboly ny vanila eo amin'ireo a izay a collecteur ihany koa ary mba tsy fanambaka fa tsika malagasy a no tokony mba mifampiaro amin'ny sehatra io ny zavatra misy mantsy de zao rehefa tonga mpividy lavanila de misy mandoro pneu misy ny jafy de lasa tsy mividy ndray le olona fa lasa miverina any Etats-Unis de ny any mampiady atsika isan'ny malagasy hoe tsy vidy zay raha tsy midiny io tsy mividy zay raha tsy midiny io de andrasan'ny zareo hoe tsy ipetraka amin'le 250 $. Fototravitra samaro no notokanany delegasiona no tavian'ny filoham-pirenena mivady nandritry ny fandalovany tao Maroantsetra nisan'ny lalana ao adaptananany Maroantsetra niazo ny seranam-piaramanidana ny birao ny sampandrarahany jono sy ny toekarena manga ao Maroantsetra ary OPP manaraka indrefany akikandrefana anisan'ny isitraka kianja manara-pitra ihany koa ny ao adaptananany Maroantsetra sy komina Anjana. Afantatra ihany koa fa azo fampitaovana afahana mitahirizy vaksiny sy SB2 manana ny anisan'izany sy Maroantsetra Maroantsetra efa mandeha ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fahasoanana ny vongo manolo ny ranovongo mandalo an'ny Maroantsetra ary toy any Maroantsetra.